Monsieur mon général, feza teny nanamarika ny nandraisan'ny colonel Richard Tsimandrava ny fahefany io ny 5 febroary 5/17/17 sy arivo raha natolotry ny general Gabriel Ramanantsoa ho azy ny fahefana ny alin'ny talata 10 febroary 5/17/17 sy arivo tokony tamin'ny Valorala dia lavon'ny bal teto amin'ny ity toerana ity ny colonel Ratsimandrava miaraka tamin'ireo mpiambina azy ireo lahy raha vao avy nitarika ny filankevitry ny ministra fanefa ny tetsy anosy izy no malagasy voalohany komandany zandarmarie pirenena malagasy nomariana tamin'ny fitaom-pivavahana ho fahatserovana ny 5/17 taona namonoanan'ny jeneraly Richard Ratsimandrava sy ireo zandarmarie pirenena mahery fo lavo teo ampanefana ny adidiny narahana fametrahana fehezam-boninkazo mariky ny fanajana sy fahatserovana ireo zandary maty Ampernasy ny fehezam-boninkazo iray avy amin'ny filoham-pirenena Ery Rajaonarimampianina ary ny iray avy amin'ny zandarimaria pirenena malagasy anatin'ny 5 taona dia zandary miisa 3/40 no maty teo Ampernasy maty ho an'ny tanindrazana izy ireo nefa tao adino ny fanjakana ny 5 izy ireny hatramin'izay hoy ny jeneraly Richard Ravalomanana na izany aza nefa dia nisy ny ezaka efa natao mba ho fitsinjovana ny fahatemanjanaka izy ireo dia misy izany a ny resaka orfelina natsangana ny arivomamo izay angatahanay fanomezantanina ho an'ny olona rehetra hoe zanaky ny zandarimaria pirenena reo maty reo a dia tokony hifanometanina daola rehefa isaorana manokana maro ny efa name a natota fatsanganay ohatran'izao le fitaizana zazakamboty eo misy koa zany ny ezaka efa nataon'ny fanjakana zay isaorana be dehibe anazy a namoaka n'la didim-panjakana larina fa 3/17/17 tamin'ny 7/17 aprily 3/17/2 efa misy an'iny koa zany zay manome vola manome tombontsoa hoan'ireo le minodimany ireo misy koa zany ny ezaka nataonay manokana zany tamin'ny zandarimariam-pirenena amin'ny fidirina ho mpianatra ho zandary zay mbola angatahnao a tsitsy zay tsy manao resaka hoe nepotisma na inona mihitsy fa tena fitsinjovana ary tsy ampiditra olona tsy maininina mihitsy zay eo amin'ny zandarimariam-pirenena fa anay io dia misy zany a mba kota natokana ho an'ireo zanaky ny lavo Ampernasy ireo misy koa zany a ny fampidirina hiasa amin'ny personel civil raha ohatra mitovy ihany ny traika efa tadiavina amin'ireo le fifaninana hiditra ampiasan'ny zandary a dia ataonay mahazo tombontany a ny zanaka zandary lavo Ampernasa na ny mpiasa ny vadiny zany ary maro ny efa tafiditra ny asa zao reo olona reo maro mbola ezaka ataonay nany amin'ny lafiny fiofanana zany mba hampahirezina an'ireo le zandary miasany amin'ireo toerana mety hiaran'ny fahafatesana misy a ny fampahirezina be dehibe efa nataonay keo an'ireo olona reo tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao dia ny manolotra ny ainy ho an'izay tiany lohahevitra nentina nankalazana izao andro-pahatserovana izao tsy namela irery ny zandarimaria pirenena ry zareo tao amin'ny tafika malagasy sy ny polisy pirenena tazana teto ihany koa ny solotena avy amin'ny filoha pirenena Ery Rajaonarimampianina ary ireo fianakavian'ny zandarimaty teo Ampernasy mariana fa nakarina teo amin'ny grade ny generala titre postume ny colonel Richard Ratsimandrava taorino ny nahafatesany ary nampitondraina ny anarany ny toby general Ratsimandrava volana vitsivitsy taty aoriana